Miary aho zay rasta dia mahay miary. Allô allô Toulouse, big up izay mankafy MTB manday comédie, miala zao zay rasty ty meloko ilaginy tonga de falifaly azafady. Comédie o tsy atao ampialy na ia olobe na kelikely na tsikilikily kakaky ty ai aia nandô taraiky dino aie mely atoy famigo. Madamo e, fa hainao ty raha tiako hany aminao ao e? Ndao. Sady ataovy zay zaka ty jalako. Madamo e, za tsy omea miala ho zay. Nao koa manino zany koa zahay mihina de ia tsy hihina? Tsy raha zao raiky avao ngo nitaray mosary io fa tsika roa e, pourquoi ino tsy hihinananao? Aineny lelanao matao zao tsy mihina, misy antony izay. Antony manao akory? Premièrement, maloto varotsiny io, tsy sarotsiko nefa naharary. Deuxièmement, ampele manosavy ia nefa nitsatsiko. Hein? En plus que ça, fa olo 10 zay ty nimaty tamy tao toy. Alao sary an-tsay zay. Zaho henany la tsy nisoatsabo fa nimaty faela ho zay. Voroka ny ataon'io. La ia tsatsy ampelena koa asiany koa. Boboky tsonao. Akoho lazay nareo vinorokiny. Tonga de manety mananabo tsy satakanjo. Nama, zaho mitahitaka anao velo. Ka mihina raha varotsin'io iha. Miala eto anareo lafa tsy hihina fa tsy raha tsiririko. Sady iha rasta, lafa iha avy eto marikevako kely tanja ty raha ty varotsiko ty avao. Anao koa lity tsy raha vonandroany io ajamana raha zaho mba aminay ao zay ny vinorony la feno bagny vatany. Ainao koa olo sinjarany mafana rey regny mitovy amy likely io koa lity ampela io tsy raha mitsirirolo na bala ray. Voilà! Hainao voroborokinao amy tanà ty leneny fa tsy mety. Pourquoi zany? Iha ampela, manao santaraty manao ho io. Ia tsy hainao amy quartier teto io hoe iha mpamoriky. Ia tsy hainao nahatsa amy teja. Liako bakao hainao. Tsy raika andro raha. Fa hanao graissage be sy nao atao heriky zao. Eny amizay voroky io. Sady fa maro olo Azala. vonoany. Sady tokony andesy amy branque beauté ao. Raha raha ty manao cours zao. Somary lafo ny doany zoky be. Hahitanao azy. Tsy natao ravimboany io. Latsany vony io. Fa io zoky be zao volanao lahy andesy amy branque beauté any tonga de mikananaky. Ao izy fanamboara hoho, fanamboara volo, fananova massage. Miroir jozy miavaka amy maro. Miroir LED. Ah, mba andeso mboko lity. Hainao iha. Ia lehilahy faka mandoza. Valinao ro andeso any. Raha zao hinampela. Anao koa lity. Eh. Manao koa naombiako anao valiko le valinao le ia manday azy any. Merci. Miala amizay Thomas. aho. Kristiana manko tsy mba manda fanomeza zao. Problème valinao raha Soa zao avao tsy zany fa mila. andesinao brillante beauté ao koa he. Ino? Tsy hainao avao ka ty fa mikarakara Zay fe, volo. Valiny fa tsy avy njaha atao akory. Valio laha tianao. Ho antsika toliara sy ny manodidina, brillante beauté zay hitantsika ao amin'ny TSF Nord sans fil, ampitany dispensaire sans fil, salon de coiffure Brillante Beauté, natokana ho an'ny vehivavy. Numéro nantsony hoe contact efa hitantsika anabo mazava tsara io e. Lafa nanjosonjoso an'ily tanaina ao ato mahitako fanasa volo baka nanasa volo e malio soa mipiriaky mandeha amin'ny fitaratsy io eroa. Miroir LED zay miavaka amin'ny maro maro avao coiffure fa Brillante Beauté zao tena afa-po ato la mila fanamboara hoho, faux ongle, rerajeraka somary mila massage ato le toerana fananaova massage ato amin'ny Brillante Beauté. Aia koa ro ahita afapo io miboky bakao salle d'attendre seza salon nja client 20 anilanao marina avao izy tsy mieby tsy mipetraky eo ato. Madame Brillante zay fananaovanao paiement, fandoavana vola ajano manjay vahiny. Brillante mamiratsaka miboky bakao marina moa zany fa manabazonjozy zay mitondra anarana hoe Brillante Beauté. Ko mandripaka toy ny kitrotro lavitra anay ny kitoto mety saim-bola mety say toaka fa ny sainay tsy misy tsy koko.